Votre blague du jour sur Journal 261. Allô papa, bonne fête elah. Inona indray no mino madama be anao tao? Cravate arc-en-ciel sa ba kiraro personnalisé? Avia amin'izay manao fety aty amiko fa ny ahy cadeau. Za mihitsy en petite tenue red and black. Le cravate ndraika tsy diso, saingy tsy arc-en-ciel izy tamin'ity fa fuchsia. Hay manao ty mbola misaoma ny vadiko fô. Azafady madama, tena diso numéro aho. Ny dadako no saika nantsoiko, le tena dadako. Ha! Ny dadinao koa marivo agnarany. De petite tenue amezanao azy? Tendance famille anareo manome tenue sexy ho an'ny dadinao? Hanao ty tsy mety fe, tsy mety azonao fo maka vadin'olo ty perte be oa ma cherie. Hainao ma anaranao ataony ato anaty telephone-ny ato? Destockage. Azonao zegny destockage zegny ma cherie? Ambin'entana tsy lafo amidy amin'ny vidiny mora de mora. Zao madama a! Saino kely koa fa matoa io vadinao io mankaty amiko foana tsy mety fay satria tsy mety afa-po izy. Tsy mahavita mahasambatra azy ianao. Lehilahy misy besoin fa tsy ataonao mitondra vola mody fotsiny. Zay no niantsoako anazy hoe papa satria tena karakarainy ohatran'ny mpanjaka vavy ny ahy. Zegny ma! Hum, laisse moi deviner. Nivanga sac de marque anao izy tamin'ny herinandro? Sac noir. Sac noir, sac de créateur mihitsy. Fa ahoana moa izany ny ahafantaranao an'izany? Ah ma chérie, cadeau gratuit azoko tamin'ny point de fidélité-ko tamin'ny supermarché igny. Novolaniko tamin'ny ameza secrétaire-nao ho anao fa maro loatra sac noir amiko ato. Za io mila magnano destockage. Tamin'ny ray volana lasa koa anao nentiny week-end tamina bungalow romantique secret intimité. Ie, tany Nosy Be. Maison de campagne an'ny parents-ako igny. Nalefako tagny izy hanapaka bozaka fa efa lava loatra. De mody novolagniny taminao hoe concept eco nature le revinareo fa ny zaridainako no mila entretien. Azonao? Tsy mpanjaka vavy zegny anao ma chérie a! Adrako! Destockage, main d'oeuvre gratuite et bon marché anao. Fa za no tiany e! Ny secret-ny sy ny problème-ny aty amiko daholo no tantarainy fa tsy any aminao. Chouchou ny fiantsoany anah. Chouchou. Eo indrindra tsika. Ataovy sérieux koa asanao fa mbola tsy afaka tsara problème anazy tonga aty amiko aty e! Mila detendeavanao misimisy kokoa izy. Ataovy tsara maha asa anareo fa ndraiky zay ndray koa mijaly! Za fa reraka avy manao shopping mbola sovaliny koa amin'ny alina. Za io mila maka hena. Madama ka ianao koa ange izany fanaovany destockage e! Zay ambiny aty no ariany any aminao any. Zao ma chérie, satria nalahelo mafy anao tsy teo anilany tamin'ny fete de père dia amezako cadeau makadiry izy amin'ity akatoko ny fetin'ny fahaleovantena ty, la liberté! Alefako aminao agny izy miaraka amin'ny valiziny, ny aretim-balahany fa nisaoma zay aligny, ny abonnement canal plus ny résilier, ny mauvaise humeur-ny fa niady zay anikeo maraina. De trosa 50 millions ariary fa nanano réservation voyage Malaisie zay ankohonany. Dernier destockage avant départ. Alefako aminao any izy, alefako mora de mora, bon marché. Madama a! Andraso aloha! Allô? Allô? Niova be ndry. Lasa tsara be ny tarehy ry. Zany ve? Tsy be mony be intsony. Mampiasa produit naturel. Tsy mety amiko mihitsy ilay produit vazaha fa efa nandramako daholo ny rehetra rehetra dia produit naturel indray izao no andramako hitako tato amin'ny Facebook avy amin'ny vahona sy tantely. Andrahoina ny vahona dia rehefa masaka tsara iny dia potipotehina dia afangaroina amin'ilay tantely fa ny anarany no nampiako. Ok ok. Tsy ho lanintsika sy ndry amin'ny resaka fanazavana mony ny fotoanantsika roa fa za te hi-profite be miaraka amin-dry androany. Tiako aseho an-dry izany hoe bandy tena love izany. Afaka mi-pipi kely ve aloha za fa poritra be. Pipi fotsiny ry a! Laingako izany fa ataovy daholo izay mety a! Ry kala manja kely hozy za. Dia izay fotsiny. Ka tsy mbola nisy bandy niteny anazy izany fa na hoe babe nono kosa ndry izany. Raha tsy izany dia hoe manao ihany ilay vody fa somary malemilemy fotsiny, mila mikotrana kely ndry. Ny tena tsy zakako dia ilay hoe ça va ihany ny vatana fa ilay kibo kosa re tsy mila ahena fa tena manohana be a! Dia ahoana izany ny pro anareo rehefa avy eo? Invité-nao any aminy akia! Tsy efa miendrika fisehoana ve izany? Ie, fisehoan'ny fitanjahan-dry manoloana azy na hoe exhibitionnisme. Ka tiana hanehoana izy e! Zay mihitsy ny vava navoakany sa hoe zay ny interprétation an'ny cœur an-dry qui bat très fort pour un homme que tu as vu deux fois. Sady mba mitondra an-dry any amin'ny resto fa tsy re vary mitsangana eny amin'ny looks ohatran'ny sasany rehetrarehetra teo aloha. Tadidio tsara fa bandy mbola vao nihaona tamin-dry indroa zany mbola tsy misaina tsara zany fa mbola ny filàny no mampiteniteny foana azy eo. Tena raha tsy namako akaiky ndry tena nataoko hoe mialona. Ilay iny. Tiako be ny vatandry. Ah! Kotrany ndry e. Efa 2 ans zay. Ay, efa misy vokany zany matoa hitan'lahy. Efa mifanao ela sady tsika. Ary reveko ny sipa mikotrana. Tohizo fa milay, milay. Tena tsara koa raha somary hamafisina kely ny feandre. Zany? Non, juste conseil fotsiny fa efa tena mety be zao. Sao de vexé ndry fa milay, milay be ndry, milay be ndry. Fa hono a, misy fanontaniako mbola tsy mivalianao. Hoe tianao ve za? Ah, efa hoe tiako be hoa, tsy azondry ve zany? Raha hoe meko note ndry de 8/10. Ny tsy napa 10/10 anazy aho somary be resaka kely ndry eo ambony terrain. Sady mivandravandra kely. Zatra le sipa trondro aho sady tsy miteny makafy mikipy. Fa bon, c'est un autre style. Mila zatra fotsiny aho, t'inquiète. Ah, zaka, hoe tianao ve za? Bandy milaza ty andry nefa 2 jours zay tsy namaly message. Ah, io fa vu. Tsy hitandre fa tsy connecté mihitsy izy ny dikan'izany fa zao vao eto. Miasa nge fa sao dia heverindreny mitondra am-bavaka ny firenena fotsiny. Fa ny mahagaga dia hoe tsy niantso an'ilay sipa naha-amoureux azy izy nefa dia sipa efa nidirany lalina izao. Chut, chut, chut. Misy trois points de suspension. BG est en train d'écrire. Fa nga mbola BG ny anaranao anaty telefona ndry? Mbola tsy haindry izany ny tena anarany. El Ryan. Tsisy bandy tena izy hoe El Ryan izany. Ny bandy tena izy ary nofo ary nateraky ny ray aman-dreniny dia hijoro na hifetra na hiravo. Zany El Ryan izany profil amin'ny Facebook natao amin'nona lolo. Rahoviana indray hono ny mihaona? Soraty izao, iza aloha ny tena anaranao fa tsy izy ilay amin'ny Facebook apetrakao io. Dia aiza ianao no tena mipetraka fa ilay trano Ambohipo Airbnb. Mbola manana sipa hono izy dia tsy te his'affiche be eto. Nefa izy mbola te hihaona amiko indray. Tsy hitandry izy izany! Adaboy ihany dia ndana mandro dia mamonjy vondrom-bavaka hidiovana amin'ny fijangajangana. Ka tsy efa positif ve izany aloha e? Hoe te hahitana indray izy. Ny sasany teo aloha ange omena mofo dia mandresatra dia tsy azo antsoina intsony io numéro io tompoko. Raha mila mandefa volan'ny Mada ianao, Sendwave no ampiasao fa mora, haingana sady azo antoka. Raha mampiasa ny code promo VONJY ianao dia mbola mahazo 10 € de bonus amin'ny premier transfert. Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.